amin'ny fifarinana trano ry havana marana zoantsika mihoana toy izao iara ihainy indray ny tenin'andriamanitra andraisantsika miafatra tsara hoe tsika mivelona ireo sakafom-panao antsika ao aminareo izay olombo fidy araka ny fahalalana rahateo izay n'andriamanitra ray amin'ny fanamasina amin'ny fanahy ao amin'ny fanarana sy fahazandrahan'i Jesosy Kristy ampitomboina ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma 1 Jolay 2022 imanjinantsika lohahevitra hoe olombo antso ny mpino. Andeha avy nidera sakalazan'Andriamanitra isika. Andeha misaoran'i Jehova ianareo rehetra mpanompon'i Jehova izay mitoetra ala ao an-tranon'i Jehova. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina ka misaoran'i Jehova sy hitano avy anziona Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen.
andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompon'Andriamanitra io, Andriamanitra tsy manavaka olona ianao, fa mahay mampiaiky ny olona rehetra kosa famonjena ataonao misy herinao. Midera sy mankalazy narinao masina izay, mivavaka aminao. Tompo, malohana ny fahadisoanay, malohana ny fahalemenay sy ny fahotanay, dia mangataka famonjam-ponao izahay. Mamonjà fo aminay, mamela ny elikay, afao izahay. Feno ny fananao masina izay anazavanay, ny fanambarany teninao izay ovakina aminay, amantarinay ny sitrapon'Andriamanitra fa olom-boantsonao izahay. Anaran'i Jesosy Kristy no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ry havana malala ny mifinaina ho antsika amin'ity dia hitanao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia 47 ny 1 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Izao lazain'i Jehovah ny voahosiny dia Kirosy, izay notantanako tamin'ny tanany ankavanana, mba andreseko firenena eo anoloany sy amahako ny fehikibon'ny mpanjaka, mba amoahako varavarana eo anoloany, ka tsy hirindrina intsony ny vavahady. Androso eo alohanao aho, ary andravina ny kitotoana, sy anorotory ny varavarana varahana, ary napatapaka ny sidy vy. Dia omeko anao ny rakitra eo amin'ny maizina, sy ny arenana fenina ao amin'ny mangingina, mba hafantaranao fa izao ny Jehovah izay miantso anao amin'ny anaranao, dia Andriamanitra ny Israely. Noho ny amin'ny Jakoba mpanompo sy Israely voafidiko, noho ny antsokanao tamin'ny anaranao, sy nanomezako anarana malaza ho anao, na dia tsy mahafantatra azy ianao. Izao Jehovah, fa tsy misy hafa. Tsy misy Andriamanitra afa-tsy izao. Izao efa nampisikina anao, kanefa tsy nafantatra ianao. Mba hafantarana hatrany amin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatrany amin'ny fileteny, fa tsy misy afa-tsy izao. Izao Jehovah, fa tsy misy hafa. Dia izao izay namorona ny mazava sy mahary ny maizina, manao ny fiadanana sy mahary ny loza. Izao Jehovah manao izany rehetra izany. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy ilay mifidy, ilay miantso anao. Mofinaina vakina tamintsika ka intsika teo ny Isaia 47:1-7, dia milaza ny amin'ny Kirosy mpanjaka. I Kirosy mpanjaka izay voahosy Jehovah ho mpanafaka ny Israely, na dia jetilisa azy, izany hoe tsy jiosy. Andriamanitra mifidy ny jetilisa ho famonjena ny vahoaka. Izany ry havana ny hevitra lehibe hita eto. Hoy ny 4, noho ny amin'ny Jakoba mpanompo sy Israely voafidiko, noho ny antsokanao tamin'ny anaranao. Tamin'ny Babilôna ry havana malala ny jiosy, nahatsiarina nalahelo satria nievitena ho nafoin'Andriamanitra. Mba ahafahana mamonjy azy ireo, dia nifidy an'i Kirosy mpanjaka jetilisa izy hanafaka azy ireo amin'ny tanan'ny Babilôniana. Araka izany, nifidy olona tsy mino jetilisa Andriamanitra, mba ahazony mamonjy ny vahoaka novidiany. Ampiasain'Andriamanitra ny olona tsy mahalala ny anarany akory, mba ahazony manavitra ny olom-boafidy. Ka amin'ny olana sy ireo alahelo mahazo anao, Andriamanitra maniraka olona hamonjy antsika noho ny fitiavany ao amin'ny Jesosy Kristy. Sainy tsara izany ry havana. Andriamanitra mifidy ny jetilisa ho fampahafantarana ny anarany. Izany koa ry havana ny tazana eto amin'ny 5, mba hahafantarana hatrany fa tsy misy afa-tsy izao. Izao ny Jehovah, fa tsy misy hafa. Mifidy an'i Kirosy mpanjaka jetilisa Andriamanitra, mba nafaka ny jiosy tany am-pahababoana. Izany nataony mba hanehoana amin'izao tontolo izao, fa manana fahefana rehetra Andriamanitra, ka na ny olona tsy mino aza dia ampiasaina tanteraka ny sitrapony. Noho izany, tsarovy hatrany fa n'Andriamanitra ny fahefana, ka ampiasain'ny zavaboary rehetra ho tombotsoan'ny olom-boafidiny. Izany ilay fahefana ny menan'i Jesosy. Ary ny fisian'ny tsy mino manao ny as'Andriamanitra dia fampahafantarana sy fanomezam-boninahitra anaran'i Jesosy Kristy any amin'ny jetilisa ihany koa. Zava-dehibe no zontsika manao izany. Tsy jiosy aho, tsy jiosy ianao, jetilisa tsika. Tsika ilay fidin'Andriamanitra hitondra famonjena koa, ara-paritaka izany voninahitra izany manerana izao tontolo izany. Raha izany ry havana, hijoroa izany ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay milaza fa Andriamanitra dia mifidy ny jetilisa ho famonjena ny vahoakany sy ho fampahafantarana ny anarany.
tompo vavaka izahay fanomahana na rehetra nitoerana ataon'ny mpandray vahiny anatanterana solode lehibe anytola miaro mivavaka aminao zahay mitahino anay tsiraray eo amin'ny sehitra misy anay ary ay mijoro vavy rombenao marina sy mpanompo maty tokony teninao ay hitianao akainao sy mitokantrano sy fiarahamonina misy anay Jesosy vonjeo firenenay sy trandro marary mila mivavakay fampanasitrana ianao toany ny asan'ny fitsabony atanjaro azo paorina ka ampinoninao toandro mareo sikiola reo sahirana vonjeo sy arovo zahay miteo zavatra misy amin'ny fiarahamonina misy anay tsinjovy any ampigadrano mitahianay amin'ny fiazakazanay amin'ny fianarana amin'ny asa mandrarahanay tokantranonay fikasana tsara rehetra minaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay novanay izany vavaka izany miaraka amin'ilay vavaka nampimbonina anay komanao hoe ranay eo izay ny an-danitra ao masina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao any sitraponao etsy an-tany ho taky ny min-danitra mihony an'io izy anina sahaza ao anay ary mamela ny elikray tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manamfanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa finoana ray avy nandritsodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy ilay Andriamanitra aloharano fiadanany atonga nareo voatokana tanteraka ho azy akarovany avokoa ny fanahynareo sy ny ainareo ary ny tenanareo mba tsy hanatsiny amin'ny andro avian'i Jesosy Kristy tombontsika mitana ny tokony meny Andriamanitra izay miantso anareo ka ho efainy izany. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.